milaza amintsika fa iaho i Magnategna teraky tao Agnaviavikely Fenoarivo. Bara ray io bara reny, commune Ambalasoa iaho, fokontanin'i Fenoarivo, eo aho mipetraky eto Ampotsoara. Iaho moa mitsara hoe ny aretiko tantaraiko fa ame vazako gnao zao no nahavy gn'arety taminahy, nivoan'ny areti-nify aho. Dia nilaza amizay namonjy ambiasa fa ngoay aho amin'ny arety io. Misy herignandro aho zao tsy matory, tsy matory atoandro, tsy matory hariva. Da namonjy ambiasa amizay, nitarihy endriko zay hoe aza ka hame valilahinao agny fa asa ino mahavoa anao ty. Nindesy agny amizay iny aho, ambiasan-draharaha i valilahiko. Da nampagnitia amizay, fombo amizay raharahan'ny valilahiko da hoe raharaha hozy mahavoa anao ty, ry navan-draha i raha nohaninao, nihina asa ino gn'agnarany toa teo, vasa fary izy io ndre ino, da nihina zay aho boka asimo agny fe lasaky fary igny aho nalay, ary navan-draha io fa hozy fa misy raha mahery asimonay tanànareo. Nahafaha amizay aho amin'eo, da vao meka koa raha nampazeky ny areti-nify koa ny fagnafahy la natao. Fa raha ny aho la maraindray, voatery aho nandeha nody avao. Asa hozy fa igny ianao hody, mandesa vola 20 anao asiagno amy raha io. Nasesiko agny. Avy eo aho akady ho namoy, nagnino? Mandany rano misy orisoa be raiky aho amin'io nihomohako anazy, hafa gny nomiko. Da nivadiky asa amin'igny avao, raharaha gn'agnaran'izay ho reo. Raharaha da doany. Tsy afaky gn'olo atao avao e hangala an'io, na fonosy gn'ampiasa. Iabako salahy teo moa nanao. Nafahany abako aho, tsy afaky. Nafahany endrilahiko aho, tsy afaky. Nafahany valilahiko aho, zokiko aza, zandriko misy ambiasa nagnafaky anahy, tsy afaky aby. Natao gn'aody isan-karazana amin'ny ambiasa 7 gn'ambiasa vonozo, tsy mbe ho sitrany aho, tsy mbe ho avy hambiasako. Fa raha ny aho da ny raha niabako aho nampamadihy bilo. Fa nisy 4, lasy 5 izy zay ny bilo navadiko, angoay aho tsy mbe ho sitrany avao gn'aiko, iaho mbo marary avao. Akory aho aho mba hivavaky, tsy hay fa tsy fombasika zao hono. Da tsy nimety avao ny foko. Fa raha nisy amizay olo nitoriteny taminahy hoe mivavaha ianao, fa satria tsy mahazo sitrany anao ity ambiasa vozenao da lany raha avao ianao. Marina zay hoa fa io agnaty saiko avao hoe hivavaky. Satria aho fa mahita nama mivavaky igny hafa. Iaho mamonjy ambiasa fa marobe igny, ako raha mihareraky, mihareraky avao iaho amy raha io. Fa raha ny aho da namonjy fivavaha, namonjy katekista iaho, da avy eo aho ireo amizay nitariky anahy amin'ny fiangona. Tamy aho tamin'ny ombiasa, lany rahako tamignao. Iaho tamin'ny ombiasa zao, aomby raiky gn'alako, baragnondrika, vilanka, vola misy akesiny na ora tapitrisa, eo aho mbola tsy sitrany, e zanako aby tamizao marary miaraky vadiko, efa tsy nivadiko aby zay vadiko tamizany. Da nihery la tatoy koa kely sitrasitrany kely aho, da nihery koa izy. Da nampivady amizay ahay, da nindesiko nivavaky reo, ho namako, nivavaky aby ahay ndroanaky, fa satria nisahiragn'io devoly ho reo. Da namboary amizay ny raha igny, nindesy am-piangona Betsoky igny. Da nalay e devoly, afaky, da afaky ka. Vandy io hoe, tsy afaky zao e devoly, tsy afaky ho reo e doany nino. Da nagnakany tao aho, da tsy maintsy nandeha iaho, afaky. Vandy avao zao hoe tsy afaky zao e devoly zao. E devoly zalahy, tantaraiko soa fa izy gn'atao hoe sasapoa, magnatitry sasapoa amintsika. Izao tsy raha tenim-bazaha vao tsy tenin'ino fa da tenim-bara hoe sasapoa gn'agnarany la misika e devoly zao. Igny e nalagny. Zay vao tafiditry aby, e fitafia zay tamizao fa tsy nanagnanay amy vady amin'ino. Zao hanany zao, miditsy kelikely zao e fitafia aminay hanany zao. Fahasoavy nomeny Jesosy anay. I Jesosy hahavelo asika. Da velo ahay amy vady amy anaka hanany zao. Ianako nalemilemy io fahitavany namany io aby ianako. Lasa Matanjaka izy hanany nahay nandeha aby gn'anako la nindesiko nivavaky ka ao sika mba hivavaky ry lahy la mba eo tafiditry hiova fo hoky iaho koa mba ao sika mba hivavaky fa tena mahasoa eo gn'aody akoho raha mandeha politika. Iaho moa zao amizao aho da tena mino an'i Jesosy aho fa satria efa matoky aho fa tsy misy raha atahorako aho fa miara-dia amin'i Jesosy aho mandrakizay fa Izy no tiako fa nanasitrany anahy nagnafaky an'io aretiko devoly io. Iaho tamin'ny devoly sahira iaho. La niavy amin'i Jesosy aho tsy misy raha manahira anahy vao tsy misy raha mampatavotry anahy na ino na ino fa tsy atahorako. Nia marary aho da azoko atao tsy maintsy mamonjy anahy signitry Izy. Zay iaho hanany zao amin'i Jesosy mandrakizay aho. Ny fiaignako zao efa an'i Jesosy mandrakizay. Hatramizao hatramizay an'i Jesosy manomboka amizao iaho. Fa Izy no manadio e foko ho rasy. Tamin'ny aody aho, aody ra ny fo rasy tafiditra aminah. Ta hamonomonon-draha avao iaho ka. Ta hagnino? Amin'i Jesosy aho hanany zao. Mahaferignain-draha. Mahalala mandefi-draha. Zay gnan'i Jesosy. Tiako Jesosy fa soa e lala itarihany anah. Soa e fo indesany anah. Izy magnanatry anah amy fahamarinany, magnanatry anah amy e didy rehetra aby. Fa Izy e fotony fiaignan'olo mandrakizay. Isika aby rehetra ao amy Jesosy Andriamanitry no mitondra asika aby rehetra izao. Dia mino aho tena mino an'i Jesosy hatragnatiko sisa takaloko anazy sasy koa.